Depôt zany mba sy hanimbana ny ala maro zany nanaovanay ny depôt hoe sy kila olo maro zany sambo hanapatapaka ala ao fa de mba hanao fikambanana zahay de io nampizoro an'io depôt de ny fiaraha-miasa amin'ny WF zany ny nataon'io sy ny forêt. Ny raha tokony hataony zany izy voalohany raha fa hanao depôt izy de manao fangatahana amin'ny commune, de commune amin'izay zany manoro lalana anazy hoe hoagny amin'ny WF sy forêt. Zay zany ny tokony hataony ireo zay te hanao manahaka anay io koa. De bokeo amin'izay izy mamaritry ala amin'izay, ala voafaritsy ho azo anaova charbon sady mamaritry ala harovana mba hatao fambolea-janakazo, mba hatao magnaraka raha fa lany zany gnato mba hoe mitombo koa gnato vao zay koa manao charbon amty ato, de arova koa amy raiky aroa koa mba hitombo koa zany io hazo. Tena voarara mihisy ny kily, de ny kily amizay koa sandray elofin'ny lalàna koa sy azo atao charbon, sy azo vonoa sady nanangana dina natao tafiditsy agnatin'ny dina zany ny kily sy azo tapahy. De bokeo amizay zahay namboasy carnet zahay, carnet amizay namboarinay hoe carnet-n'olo zay manapaky charbon zany de manana an'io carnet io, de igny amizay zany misy adressy sy ny raha aby alefa amin'ny forêt agny de izy amizay zany magnome taratasy permis anay ahazoanay manapaky an'io ala fa sy tapatapahy raha sy hoe permis igny avy aminay atiky zay vao manapaky ala. Raha fa azo zany permis io de misy castille zany mitsanga miaro an'io ala io, de reo zany magnara-maso ho an'izay sy manana permis tsy ahazo hanapaky amin'io ala io sady tsy ahazo hanao charbon izy amy ala io raha tsy hoe olo manana permis reo mahazo manao anazy. Ny hafatsy fa tiako hatao amin'ny olo amy faritsy aty manao charbon zany mba hagnaraky lalàna manahaka anay koa izy, mba sy hitebiteby koa izy raha fa manao charbon, mba hananga depôt fivarotana charbon amy faritsy misy anazy. Raha akaiky aty moa mba tokony hagnato anay aty koa izy ho namanay ty hikambana aminay ty.